Iaho aloha salan'ny olom-pirenena rehetra. Matsapa fa misy ny fahasahiranan'ny olona. Misy, amin'ny ankapobeny misy zany zay. Tsisy olo afaka handandre hoe tsy misy ny fahasahiranan'ny olona. Io fahasahiranan'ny olona io ary milaza koa mandany akoa zay milaza fa hoe raha misy ny fahasahiranana am'izao de zao voasahirana ny olona zany mikasy. Fa ny fahalalako anazy efa ela be no nisihana fahasahiranana teto amin'ny firenena. Ary raha tena jerevana de hoe misy cumulation, misy fivangongoana fahatosoana zany teto amin'ny firenena de miteraka miasahirana zany. Zay raha mijery ny zava-misy am'izao fotoana zao zany de anisan'ny nanana anjara toerana lehibe zany amin'ny fahasahiranana misy am'izao ny fahampitehan'ny tontolo iaina. Tsy afaka miala am'izay. Raha ohatra zao anao miresaka olagnana rano, olagnana jiro, ohatra ny jiro zao misy foto-drafitrasa efa vita. Fa zao raha ny herin'ny rano tamin'ny fotoana nanaovana anazy sy ny heriny am'izao fotoana zao de mihena be dia be de lasa miteraka fahasahiranana. Zany hoe tsy olagnana foto-drafitrasa zany zay. Misy foto-drafitrasa zany misy centrale hydroélectrique ndekaleka fa mihena ny force noho ny fahampitehan'ny tontolo iaina. Azo lazay voajanahary ve io fahampitehana io sady voajanahary io no vokatry ny nataon'ny olombelona. Fa misy fitraikany amin'ny fahasahiranantsika izy am'izao fotoana zao. Raha ohatra zany hijery vahaolana amin'ny fahasahiranana zao mikasika ny energie tsy eto Antananarivo fotsiny fa amina faritra maro, tsy maintsy jerevana zay hoe ahoana ny hampitsaharantsika ny fitarany fanampitehana ny tontolo iainana ty zany. Ohatra zay zany zavatra ray lehibe zany zay. Mila fotoana maharitra ny fanaovana an'izay. Fanaovana salan'izay koa zao de mifandray am'izay koa ohatra ny olagnana rano, ny olagnana rano fisotro na ny olagnana jiro de misy koa ny rano fisotro zao de mivoakasika an'izay ihany hoe ny fahampitehan'ny tontolo iainana. Fa na ny jiro na ny rano zavatra tambarany koa de hoe ny tombony isan'ny ponina, nisan'ny ponina ny filana mitombo ny foto-drafitrasa efa misy eo mihena na ny efa misy eo azy mihena ny hery ny zavatra azo noentina. Ka ireo zavatra reo raha tenariny an'ireo atsika tsy afaka mijery fotsiny hoe sahirana antsika androany de mitondra amina vahaolana hafanampy fotsiny. Ohatra andao hidina andalambe, andao alaina ny izao fitondrana zao, tsy vahaolana sady tsy vahaolana manahirana antsika androany no sady tsy vahaolana tena elatsika maharitra. Ka sao de mieritreritra koa ny mpanao politika hoe ny olona eo amin'ny fitantanana no mahatonga n'ilay hoe tsy fahombiazana ka mahatonga n'izany olana mitrangy zany de hoe aleo tokoa miroso amin'ny fanovana olona tsika raha ohatra ka izay ny tsy andehanan'ilay firenena mandroso lavidavitra kokoa. Mety misy satria mitondra moa
Ahoana moa de mety misy zavatra tsy ampy angambany fa sao fa ny tena olana fototra de zay nazavaiko zay. Misy fototra efa misy na jiro na rano fa ny olana voalohany tena lehibe de ny hoe ny fahapotehan'ny tontolo iainana dia mihena ny rano. Ka na iza teo de tsy afaka ny ala amin'io. Izay zany io zany olana lehibe io, ary tsy amin'ny rano sotroana fotsiny, tsy amin'ny jiro fotsiny, fa amin'ny fambolena ihany koa. Zay amin'ny fiainana amin'ny ankapobeny mihitsy, ny fiainan'ny olombelona mihitsy amin'ny ankapobeny. Raha ohatra tsika zany anisan'ny vahaolana tsy maintsy jerevana de hoe ahoana ny mba sy hitaran'ny fanapotehana ny tontolo iainana intsony, ahoana ny dikan'izay, ahoana ny isiana fandaminana matipaika amina resaka hamerenana ny Madagasikara nosy maintso, fambolekazo zany. Ka ireo zavatra ireo tsy milaza ho satria iny tsy mamaha an'ireo ny midiny an-dalambe, tsy mamaha an'ireo ny manahanao korotana, fa vo maika mampiletika, vo maika mitombo avy firikeny izao fahasairana zao. Fa zao mitaky fandaminana, mitaky fotoana maharitra ny fomba hamahana an'ireo mba hanagnantsika vahaolana tena izany. Zay ka amina zavatra sahala am'izao de noho ny fahasairanan'ny olo de mazana ny olo tsy voatarika amina zavatra maharitra. Ary zay no anisan'ny fahafatsotsika hatramin'izay hoe tapaka ny rano, tapaka ny jiro, aleo miala ny alaina ty fitondrana ty, aleo tsika midiny an-dalambe. Fa ny tantarana agnamarina tsy namaha ninona izany zay fa vo maika nampitombo. Zany hoe na tsy azo zany miakolopa ve zao Andriamatoa Petr Kotomihany androany fa ianareo natany anatin'ny MFM anisany tena ampitaky an'izany fandravanako fanjakana zany hatramin'ny fotoan'andro. Tadiditsika tsara ny hoe gouvernement tavonjy maika teteza mita makany amin'ny demokrasia, GVTT zao tsy zao laso zao mety voalohany aloha manaky an'izay tsy maninona ny olombelona ny Petr Kotomihany, olombelona ny MFM fa tsy Kristy ihany tsy manan-keloko, fa ny olombelona de mety manana fahatsoany. Ary rehefa nijery ny contexte tam'izay izy de hoe zay ny vahaolana. Ka amin'ny lafindray zany de hoe nga fahotana zany raha manao hoe nodiso ny lalany fahotana zany, fa fomba fisainana iveriko hoe tsara ny miaiky hoe misy zavatra tsy mety iny. Ary zay afaka manao vavolombelona ay zahay nitompokevitra tam'izay, fa zao rehefa niainana nanaova natao de hita ny vokany. De tsy tokony hotoizana, tsy tokony indrindra de zao tam'izany azany mety mbola tsy de be ny fahasairana, fa am'izao araky le nilazaiko teo ny hoe efa lasa lavitra be mihitsy ny fahampitehan'ny tontolo iainana raha miresaka jiro sy rano tsika zany, energie, de tena hendana be ny vokany. Ahoana moa ny tsy eritreretana hoe am'izao zany de tena vo maika tena hita mihitsy hoe tena tsy fanao mihitsy ny korotana, tena tsy fanao mihitsy zany hoe hidiny an-dalambe zany, tsy vahaolana hoe andao alaina hoe fitadiavana toerana te hipetraka fotsiny milaza an'izay hoe aleo ranga, aleo alaina teo, tsy zay le izy. Fa ny vahaolana de hoe mila fitoniana ny firenena, mila fitohizana asa tsika. Hainao zany raha ireglena zavatra zao tsika, tsy maintsy misy fandaminana zany
amin'io resaka fahampitehany tontolo iainana io. Fambolekazo anisan'ny anankiray lehibe matanjaka amizay. Mila fandaminana zay asy mahavoavahany zavatra andrarava nefa tsy maintsy atao. Mila ampiana ny foto-drafitrasa efa misy. Mila manao centrale hydroélectrique koa tsika manampy. Mila manao mety hoe toerana kana rano fisotro atsika. Ireo zavatra teneniko reo ataon'ny fitondrana zany amizao. Efa eo anatin'ny programany fitondrana ny manao an'izay. Fa zao zay tsy mamahany problema androany. Fa zay mila fotoana maharitraritra vao vita. Ka raha hidiny an-dalambe ianao de zao internellement recommencement. Mijanona zany na io zavatra efa atao io de miveriny amy zavatra zero ihany. De mitombo ny fahaserana, mitombo ny fijaliatsika. Ka zay mila zako fa tsy mendrika, tsy mendrika ny mbola hanaovana korotana amizao fahaseranana misy amin'ny firenena. Ny maneho hevitra tsy olana, ny mitondra sosokevitra tsy olana, fa ny hoe vahaolana ny midiny an-dalambe fanampitehana firenena fotsiny zao zany, fitiavan-tegna zany. Ary reo olona miteny reo ane mitondra talohan'ny zao fitondrana zao mety ho nisy any zao fa mety mba moramora raha ohatra ka nanana vision reo olona mitondra taloha reo. Satria misy responsabilité-ndreo matanjaka be dia be mihitsy zao situation zao. Satria anisany mbola tsy voateniko teo, anisany olana ray lehibeny mampavesatra an'le ohatra ny problemana énergie de ny hoe nijanona tamin'ny resaka fampiasana ana termika tsika zany, centrale termika solika io zay lasa mavesa-danja be amin'ny fiainan'ny firenena, ny misubventionné anazy hanika vola be dia be sy toko tsy firohana zany no ilainy maina ma ty antorana zany an'le banga zany. Ka everiko hoe tsy hoe hanometsiny an'izy sy zay ny tena zava-dehibe, fa ny tena zava-dehibe de zao misy fahaserangana amina zavatra be dehibe. Fa ireo zavatra anankoroa fotsiny ny tenenitsika, misy fahaserangana amina zavatra be dehibe. Iaho zao vao avy teny amy centre de conférence internationale le mivato aho zao tonga eto zao. Inona natao teny de hoe transformation de l'agriculture zany, hoe ahoana ny fomba hanatsarana zany, inona ny paikady ietrehana ny fambolena ty. Fa zao tsy maintsy atao zava-dehibe ny etrehana ny fahavitantena ara-tsakafo. Ary ny tena lehibe amizay de hoe ahoana ny anatina fotoana fohy mba hamokaratsika varo raitaky 1 million de tonnes manampy ny vokatritsika io zany satria zay migapitsika zany zao zay. De zao raha mijanona tsika, raha mijanona amina teknika mpambolena fotsiny, raha mijanona amina toe-tsaina, fomba noentina namokatra tamin'izay atsika tsy tavavoaka atsika. Ka ny zava-misy amizao zany mitaky fiovana toe-tsaina etrehana an'le olana. Inona ny anisan'ny fiovana toe-tsaina? Fiovana toe-tsaina tsy de hoe satria sahirana ny fitondrana zao, misy sahirana io de hoe andao araotina hiakaratsika eo amy fitondrana. Fa zao misy ny zavatra manahirana de mba miaiky hoe io zavatra manahirana io reto zao ny tokony vahaolana hitrehana anazy. Misy ny raikefa raisy ny fitondrana, fitondram-panjakana,
amin'ny zavatra vonjo maika eo zao de milaza tsy io zavatra vonjo maika io tsy io no tena zavatra ho azo eteherana raha ny problema ny energie raha ny problema na rano fa de hoe solution d'urgence fotsiny fa ny tena zava-dehibe de hoe mila mametraka foto-drafitrasa sika mila miala amity ty resaka fampiasana gazoal ty sika fa mametraka centrale hydroélectrique avaovao akoatrany efa misy mila mametraka fandaminana matipaika sika amin'ny hameregnana ny firenetsika ho nosy maitsondray mila mametraka ana centrale tsika amina panneau solaire amin'ny eo eliany sy ny sisa zay ne no resahan'ny fitondram-panjakana ary ny teti-bolam-panjakana ny dininay de avy telo heny ny vola natokana ho an'ny ministeran'ny vocation fa eo ihany ve Andriamatoa sy ny vahoaka no tena hipoerana fototra zao olana ara-tsosialy eto amin'ny firenena zao maso ny vahoaka anao raha ny fahitan'ny vahoaka anikala mavony ve tena mandeha tsara tokoa ny hoe fitantanana ny firenena tena tafaverona ve ny taberina raitra ho an'le vahoaka mandohetra azo afaka milaza aminao sy zavatra tsy de hitan'ny olona loatra fa zao nandritry ny fitondrany Andriamatoa Andry Rajoelina raha niainan'ny olo any ambany vohitsany tamin'ny asan-dahalo tamin'ny fitondrana talohan'izay ity ny fitondrana anisan'ny nahavitadiana lehibe tamin'izay ato na zao afa-po zato isan-jato zay fe de tsisy dika satria mety hoe ny sahirana jiron'ny olona androany am'izao satria sahirana ran'ny olo ary aminy mahasapan'izay fahaserana tokoa zay zava-dehibe tokoa zay iaho mipetraka amin'ny plasin'olo maharary tokoa ny olo fa zao tsy misy afaka milaza hoe de tena tsy nanao ninina ty fitondrana ty zay tsy marina zany hoe nanao ny fitondrana hoe anao fa misy koa ve ny mety hoe misy tena tsy tafitany amin'ny vahoaka mihitsy araka ny tokony azo milaza aminao raha ohatra zavatra kasain'ny mpanohitra hoe hidina an-dalambe satria zay manarara ohatra ny mety fahiseragnany olo aty amin'ny tanan-dehibe izany ne raha zany ny atao de fanampitehana ny dingana vita amin'ny mety fandriam-pahalemana agny ambany vohitra any mety misy mako ilaza hoe ihany tsy milaza hoe 100% fa ao afaka manao vavolombelona satria raha misy olo tena ny resaka be nitsy fandriam-pahalemana eto Madagasikara tamin'ny fiainan'ny firenena de satria ay zany amin'ny toerana tena miharan'izay fa milaza aminao ao zany province ny fianaratsoa amin'ny akapobe mandritry ny mandany président Rajoelina azoko lazaina fa milamina ny tany matory matory tsisy zavatra manelialian'ny olo ambany vohitra agny amin'ny akapobe zavatra misy zavatra tsy nisy zany tany aloha zay fe zany ho amevany fa zao raha mitranga zany midiny an-dalambe io herinandro zany de rava potika ny ny aina zany ny hevitro zao zaho mahatsapa ny fahaseragnana iainana ifanazakeo zay fa zao ny fomba hiatrehana an'ireo ny fisiana fitoniana mba hisiana fitohizan-drava fa raha fa midiny an-dalambe ny olo de miverina zero ny fiainan'ny firenena de mamerina izay lesiko alehibe zany zay fa tena misy tahotra tokoa ve le hoe fidinana an-dalambe satria ohatrany averimberina Andriamatoa sy ny mavomoaka foana zay hoe hidina an-dalambe mety hoe atanjaka ve zany le fidinana an-dalambe anelingelina le tsy zay no izerevana azy tsy maninana ataonao matatra satria manao isao fahaseragnan'ny olona zao ve tsy de fantatra ny vokany any
ny vokany eny de efa fantatra vao mainka ho fahasairangana tsoloma-tany nahoana ny tsy ampatatro an'izany matatra zany lozany e zany nahoana ny tsy atahorana ka iaho responsable am'segny amin'ny firenena de mahita hoe fitiavatena zany azay ny ilazako ny olona hitareko ny olona hoe nasahirana aza ty ary marina zay tsy mitondra vahaolana na am'izao de zao na maharitra kelan'ny firenetsika amina fahasairangana zao mba tena hidiran'ny firenetsika amina fampandrosoana tsy miteraka vahaolana ny fidinganan-dalana fa vao maika hampiletika atsika ary efa niainana izay ny zavatra hotarina fa tsy hoe matatra ve nininy zay izy hoe satria ny resaka eto de sahirana de mitady vahaolana elana amina fahasairangana de ny vahaolana elana amina fahasairangana de ny hoe efa nilazaiko teo anisan'ny fototsy ny fahasairanatsika zao ny fahampitehan'ny tontolo iainana de ny ahoana ny fomba handaminana oka ny fambolekazo ary fanlazaiko zany zay hoe tsy ampy hahatonga ny firenetsika ho feno hazo ny ray mandeha ny hoe le voriazo e rano be sy ny maro fa iaho manokana zao de hanao lalàna no proposition de loi hoe inona ny zavatra ahasarika ny olo hamboliky hazo samy hamboly hazo aby ny olo de rehefa tena nandalany any tsy mbola sarotra maharesy lahatra olona la hoe zao lafo fa ny tena mora indrindra de zao raha atao lalàna ny hoe raha managnatany ianao Michel Larabert atao 1 hectare ka vitanao volinkazo ny asasakin'io io de io ny hazonao de tena izy teo de atao lalàna ny hoe hamoray ny fanjakana na ataon'ny fanjakana maimaipoana ny fomba anoratana ny taninao ho titre borné aminao de mamboly hazo no satria nahoana zava-dehibe amin'ny olona rehetrarehetra na ny olo nianatra na tsy nianatra ny hoe ny tany titre borné aminazy ary azo miatoka fa ifandovan'ny taranan'igny tsisy olo afaka hangaratra n'iny tsony zava-dehibe motive ny olo ary milaza aminao fa sy ela de feno hazo ny verigna feno hazo i Madagasikara zay ohatra zany zay fa izay mila misy fanjakana mandamina an'izay zay fa tsy hoe midy an-dalambe de feno hazo mitsiry aby rehetrarehetra io non satria midy an-dalambe de mandeha ny mitombo ny rano agny andekaleka tsy hoe midy an-dalambe de ho mafy ny rano anisan'ny zavatra efa misy koa de zao am'le hoe fitomboan'ny mponina io foto-drafitrasa natao am'izao fotoagna zao io de foto-drafitrasa natao mety mbola tsy nahatratra 1 million koa ny olo teto tamin'ny am'izany izao ny olo 3 millions zany hoe ny mpitondra tateoriana ve zany tsy mba niomana mihitsy andre matopetra kotiniaina hoe tsy maintsy hitombo foana ny isam-ponina mitalohany zao na nyzao na ny talohany zao ka zao ane ny mpitondra am'izao ane manao zao izy vo manao anazy ane ny mpitondra am'izao ary zay no ilazana amin'ny olona hoe tsy ny fidingiana an-dalambe fa zao misy zavatra efa tomboko ny fitondrana misy zany zao hoe misy foto-drafitrasa be debe ny foto-drafitrasa mahakasika ny rano atao era Madagasikara zao be debe ny foto-drafitrasa mahakasika ny énergie na centrale hydroélectrique zany na centrale na thermique panneau solaire fa ireo zavatra eo tsy mahavoavan'ny olona androany de tarina nefa le olo idy an-dalambe atsika tsy magnano an'izany ranga fa efa mijaly atsika zao fa izy milaza aminao hoe rehefa midiny an-dalambe de zay tombony le tena fahasairagnanao zao ka izay manipulation zay famitahana olo zay ka izay ny tsy azo ekena zay ary reo olo zay araky ny teneniko teo hoe reo olona reo any
anisan'ny tena responsable tamin'ny aso manao hoe miala bala ny fitondrana amizao tsy zay fa zao misy part de responsabilité ary part de responsabilité matanjaka tamin'ny olo tonga tagny aloha na sao de amin'ny mpanao politika rehetra mihitsy na iaho za responsable iaho tsy afaka miala amizany za petara kotonena satria anao fa sady PDS no solombavamboaka manaiky an'izay aho za tsy manaiky an'izay aho hoe samy responsable amy zavatra nisy zao atsika de samy mahaiza amy sitina lesona amy zavatra efa nisy ka nahatonga ny firenentsika sala amizao de oka mba tsisy hotiategna fa hoe zay tena vahaolana hialana amle fahaseragnana mba hato tsy objectif atsika ene ny elan'ny malagasy amy fahatrany diso zany tsy ny elan'ny malagasy amy fahaseragnana zao no tena lehibe fa hoana ny hatonga ny firenentsika ho firenena mandroso tsy tonga firenena mandroso ny firenentsika raha tsy misy fepeta be dehibe tafapetaka eto ohatra am'izany tsy hisy tsy ho tafavoaka misy ny industrialisation tsika eto raha tsy voaregletsika problème n'énergie kanefa hoe hoe andreo matopetra kotiniana moa zany zao raha miaino anao de fa hoe tena any amy fanohanana ny fitondrana misy hoe lefa Madagasikara tsy maintsy mandroso ane zany tsy efa any ve zany tsika zao andreo matopetra kotiniana objectif zay Madagasikara tsy maintsy mandroso zany ny olona mitona nera tsy tokony hitona raha tsy manana objectif ary manana finoana hoe tsy maintsy ataotsika zao de araky ny teneniko teo hoe misy ny zavatra petraka zay fa ny olana ny zao mety ny olo marary ny zavatra iainany olana ny zero olana ny rano mety hoe lafo ny sakafo azo mena tsiny tokoa izy marary fa zao ny olona mahalala mitariky anazy zay ny diso na mitariky anazy zay no agnazavako amin'ny vahoaka malagasy hoe maharary aty ny zavatra mamparary atsika fa zao tsy le mety ny andalambe tsy le fahoany tsy le fahoany hoe alefa soana nga de izy dongany tsy zay fa zao fatata zany reto aby ny mahatonga an'io misy fotodrafitrasa ifananatsika io fa nefa zao mihaigna ny herin'ny rano satria nahoana avy amin'ny nataotsika olombelona ihany potika amy tontolo iaigny etc fa zao ahoana ny hamenoatsika an'izay banga zay mba hiverina raha ohatra hoe mba hiverina farafaratsy ireo fotodrafitrasa efa misy reo mba hiverina amin'ny tanjany taloha ny rano na zay fotsiny aza de efa zava-dehibe zany zay atsika samaha efa nazavakeo zany afanotanina farany Andriamatoa Solombavamboaka ny Madagasikara nilatsaka tamin'ny tsy miankina ianao tsy mitondra ny anaran'ny TGV ianao reny fandresy lahatra tamin'ny vahoaka ny Kialamavony zao foto-kevitra zao tokoa ve ny tena ny fanarahanao tamin'ny vahoaka ny Kialamavony hoe andeha alohana fitondrana sa andeha alohatra fitondrana iaho afaka milaza aminao amy 1000% hevitra lazaiko zao de keny olo any Kialamavony satria nahoana tsy mbola miaina mpilaminana nandelatra an'izao ny olo any Kialamavony tamin'ny fitondrana talohan'izao ka nahoana tokoa tsy tonga de niry mara ny fidiny tany non efa ny ihany nitarika anam-pandany an'ny président Rajoely nitarika anam-pandany anazy izaho efa député tsy na député nany tsy hoe tsy tian'olona tsony fa izaho niakatra teny amin'ny faritany lasa lehibe ny faritany de lasa mera ny fianaratsoa zay no nahatonga anazy député ny Kialamavony fa zaho tianika mety mandainga aho ary angambany mety naha député an'ny vadiko mety naha député an'ny zandriko koa kiaza
de nohony izay na depite ireo zany raha dika de zao ia zany zao raha ny tena marina cinquième mandako zao mandat tena nataoko roa talohan'izao de avy eo nanao mandat ny vadiko kiady de avy eo nanao mandat ny vadiko ako zany miveriny ny tena marina tsy hoe sagnatria tsy mampisy landa ny na ny vadiko a na i depite haza fa zao azoko lazay refa ny influenseko amy taminahy depite nahy na resy lahatr'olo ny zavatra nijoroako de zay nahatonga andreo depite raha ny tena marina zany cinquième mandako zany zao zay zany nylesy ka raha manontany ianao hoe nahoana no tian'ny olona ny hoe nahalamina ny tany ngamba ny marina de hoe Fialamavony eny no amin'ny distrika 7 Fialamavony no fidian'ny président Rajoelina sy Sandra ambonindrindra 90% tamin'ny fifidianana farany teo satria nahoana faritra naharary ny asan-dahalo i distrikan'ny Fialamavony sy distrikan'ny Sandra talohan'ny fitondrana zao de zava-dehibe taminazy zany zava-dehibe taminazy le fitondrana fa fatany koa hoe tsy mifanipaka amin'izay fa vao maika mety hampitohy an'izay amina fandrem-pahalemana zay no hoe ary mety hiady amin'ny asa fampandrosoana de zay no anisan'ny tena ny fidianana anay koa zany zay ngamba ny zavatra azoko atao fa ngamba ny salasala amin'izay izy a fantatro a Monsieur Albert zaho mahalala tsy de mora ny miaty hevitra am'izao magnazava ny olona am'izao hoe tsika mila mijery lavitra satria sahirana ny olo ary sanatria so de hisy olo eritreritra fa hoe iapetra kotonena tsy mahasapany fa tena mahasapany zay a misy ny fahasairana n'izay fa amin'ny faritra sasany koa say fandrazay teo hoe misy koa ny dingana vita ary tena misy fitraikany lehibe tamin'ny fiainan'olo raha ny fandriam-pahalemana zao ny olotany ambany vohitra tany zay ka ny ataotsika zany am'izao hoe arovana ny dingana efa vita zao ahoana ny fomba hita rehefa tsika vahaolana indrindrandrindra vahaolana maharitra mba tsy elatsika mba tsy tohizan'izao hoana fahasahiranana zao azay ny tena lehibe le vahaolana ny tena maharitra le vahaolana ny tena maharitra nefa tsy vitany roany de izay no hararotiny sasany zao ka oka sika olo-pirenena handinika tsara hamakafaka tsara hijery tsara fa sy hoetoeton'ny olona amina lalana diso zay efa nanapotika amina vahaolana petatoko zay efa nanapotika ny firenena de anaovan'ny kabary mamy fotsiny kanefa tsy hitondra vahaolana ninina fa vao maika hosahirana atsika vao maika iletika ny firenetsika zay angamba ny hoe zay ny afaka miteny ny rehetrarehetra maneho hevitra ny rehetrarehetra aloka so de isy mieritreritra fa raha milaza eto aho satria zay mety hoe nareo zany miaro ny fitondrana miaro ny fitondrana fa amy lafindratya koa miaro ny fireneko a miaro ny vahoaka zay satria iaho mba mieritreritra mba misy expérience mba manana capacité d'analyse de nafantatro aza hoe sarotra ny mety tenenako an'izao zavatra tenako zao tsy maintsy teneniko zao satria everiko hoe zao no mitondra lavitra ny olona hialan'ny firenetsika mba hidirantsika ny hoe hatonga ny firenetsika ty firenena mandroso eny ary isoratsika ny sombamboaka ny Madagasikara vao vita tany Fialamavony Andriamatoa Petr Kotroniaina nitondra zany dinidiny zany teto amin'ny radio Antsiva makasitraka anao Andriamatoa sombamboaka sotra reo ny haino anahy a dia angatahana moa tsika amin'izao taona ho zao
de mba atao paombiazana tokony natao tarehy aloha, atao paombiazana hoan'ny tokantrano tsirairay, hoan'ny olom-pirenena tsirairay ary hoan'ny firenentsika ity taona 2020 sy roa arivo ity angatahana moa mba hilasahany fanahy masy ny olona rehetra zay manana andraikitra, mba samy tena izery tokoa an'io zavatra manahirana ny olona io ary de handany fotoana mba tena izery vahaolana tokoa hialan'ny firenentsika amin'ny tena amin'ny fahaseranana idiran'ny firenentsika mba ho lasa firenena mandroso. Ary azo atao zany rehefa tena mijery ny tena tombontsoan'ny firenentsika, azo atao zany ary zaho sao de misy mieritreritry na de miresaka eto aho za tsy milaza hoe tonga lafatra aby ny zavatra misy, ary zaho tsy milaza ho satria miteny aho amizao de tsy ilaza hoe mba misy zavatra mba tokony atao an'izao ty, mba tokony atao an'izao ty, manome toky anareo aho amizay. Fa hanao an'izay aho amin'ny mahasolom-bava-bahoaka anahy fa averina ny korotana mila fitoniana tsika mba fahatsika mametaka zavatra mahaty. Sary tompo lamaka sy sary tompo vavy.